Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 15 ny volana septambra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 16 ny volana septambra 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hisy orana tandrifin-drahona ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hahery be ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro, hanorana malefaka ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana kosa any atsimon'i Toamasina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na heron-dranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra kosa manalavitra ny morontsiraka. Manoratra ny taolany aro, hisy tandrifin-drahona mandalo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo ary hananika ny 55 kilometatra isan'ora kosa manakaiky an'ny taolany aro. Anonjabe na heron-dranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy avaratra-atsinanana ny rivotra any amin'ny tapany andrefana ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ranomasina avy ny onja hanodidina ny 2 metatra hatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra kosa any amin'ny ilany atsinanana. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ranomasina avy ny onja 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora amin'ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatrany 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina avy ny onja 4,5 metatra hatratra 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra kosa ny maraina, indrindra fa rehefa manalavitra ny morontsiraka. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona sokotoko ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.